amin'izao fotoana izao aloha dia mikatso daholy, satria io izao resaka CENI report ny datin'ny referendum mbola tsy hita ihany, io koa ny resaka ray aman-drenin'ny joro tsy hita ihany, ka aminay izany a dia mila jerena akaiky io satria ilay firenena efa miditra anaty lavaka mihitsy izany e. Ka izay izany no tokony hijoroantsika, vita moa iny fety fahaleovantena iny a dia hiarabaina aloha tsika malagasy rehetra mba tratry n'iny fety iny, nefa kosa mila jerena akaiky ty tanytsika ty fa mijaly. Manokana aloha dia hitanay fa tsy fahaizana mitantana iny, satria ohatrany hoe nanavatra artista tany ampita ohatr'izany, nefa maninona moa raha mena hena ny mahantra hozaraina isaky ny tokantrano. Ary ny hitanay koa dia tsisy politika na nivelatra eran'ny Madagasikara fa natao teto Antananarivo fotsiny, dia na e ny vahoaka eran'ny erahany amin'ny faritany izany menomenona hoe anganareo rery ihany no manao fety fa tsisy aty aminay. Ka izay izany fijerinay an'iny fandaniana vola very fotsiny amin'ny tany iny a, mila an'zareo aloha mitantana an'iny fa aminay dia tsy.